Anisan'ny laza ny AI amin'ny sin'ny krizy aterakin'ny fifidianana ihany koa ny antoko MFM. Ny famerana horonjato tapitrisa ariary ny atontam-bola ho an'ny fifidianana dia efa herisetra ataon'ny mpanao politika hoe malalatiana rasoany aina. Tsy mahaleo tena hoe tsy mpanao politika ity ny CENI ary manamafy ny tokony hametrahan'ny CENI izay fahefana mahaleo tena afaka manomana ny fifidianana mangarahara ny MFM. Fanazavana. Hita fa tena herisetra atao mihitsy izay tsy azakan'ny olona na ny antoko tsotra tsy ao anaty fitondrana miatrika fifidianana satria raha jerevantsika zany a eo amin'ny volana antoko politika sy ny noety manana hatrika izany fifidianana zany tsy vola kely izy zany 200 million d'ariary zany ny mpitondra no mety afaka anana vola aka ao anaty kitapom-bola mpanjakana ampiasan'ny fananam-panjakana anao fifidianana dika zay zany le izy ihany koa dia ny governemanta ny lasa nanapaka an'io toy ny nanapahany ny resaka daty ihany koa zany hoe zavatra tiana tsevina anaty le izy any tsy misy mihitsy ny séparation de pouvoir mazava ao anaty ity fitondrana ity vao may zay me mafy ary vao may me hitan'ny olona ny andalanzareo zavatra tokony ho andraikitra CENI ozy tsika lasa andraikitra governemanta ho famadibavika eo ry zareo ao anatin'izay zany tsisy fakakevitra tsisy inona avy amin'ny antoko politika mihitsy fa didijatona ny atao dika zay dia ny tsirosoana amin'ny fifidianana fotsiny tsotra zao ngamba ny vaaolana amin'izay ho anay moa zany dia zay dia tsy mazoto anao an'le fifidianana mbola mitaky an'izay a araka nefa nyteneniko teto le fametrahana an'le CENI io CENI io a no afaka anomana ny fifidianana io zany dia fahefana mahaleo tena afaka nomana ny fifidianana mangarahara satria no resahana tao anatin'ny fivorian'ny transparency international teo ange hoe tsy azon'ny olona antoka ny fanomanana n'io fifidianana io amin'ny resaka famitsimbola e ny resaka fond de campagne zany ny avaiza moa zany ny vin'ny vola atao ny 200 million d'ariary avaiza ny vin'ny vola dia inona ny tambin'izay rehefa vita ny fifidianana donc zany tsy mazava io ny CENI ihany no vaaolana anao an'io andao iaray iny tsika malagasy hitako fa nemorana an'io fa izao fitondrana izao dia efa manao ambolehetra fotsiny tsotra izao anatanteraka an'ilay fifidianana hoe sanatria ohatra ny hotaritina iloka ny olona ka zay masavy vola be fitondrana miliardera nge zany no atao ety mba ohatra inao moa karaha mafarany ambany eto madagasikara natakarany vahoaka malagasy izany kosa 200 million d'ariary zany raha etsy mahery dia volavaizana fa ny antoko anankiray izay nivelona ao anatin'ny latsakembokombokambana hiatrika an'izay dika zay zany alaminy io.